Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Humm. Faly miarahaba ny vahoaka malagasy, hiresaka aminao indray ao anatina kilasy, mpanimba tontolo iainana mandraisanao place, tonio aloha ny fo, misotroa rano glace, alohan'ny hamakiako ny antontan-taratasy, misaina ve ianao? Le ty e. Alohan'ny hamakiako ny antontan-taratasy, misaina ve ianao sa tsy dia nandia lakilasy? Ah zalah. Allô, oui monsieur Richard, madame Richard manko e. Allô, allô. Oui maheno. Tantaran'Iriko ah. Ajanony aloha ilay clash info fa misy olana kely. Fa ahoana? Nifoity ny sujet ny clash info session 230 izay ataonao io. Nifoity? Eny hoa. Ahoana moa ny hampifoity an'iny? Tsy haiko fa mety zareo ao amin'ilay ensemble eo indray izao no hampifoity an'io. Fa aiza kay ianao io azafady? Ah, Miller, za aloha Miller mbola Reg. mam, za hoa mbola mamonjy anniversaire an'olona fa tongava eny amin'ny Amen raha hiresaka momba an'izany fa tsy amin'izao. Eh oui, allô? Eeh, to dia ampiasao aloha le le sujet ny classe fond session 231 fa mitady grevy le mpanala mpanala clash mantsy Dia e. tsy maintsy soloina zany ilay zadinao classe politique sa sa averina? Aa, ze mety atao fa za mbola raikitra hoa za. Eny ary. Hum. Yo. Miala tsiny indrindra aminareo ze mpankafy Iarahana naheno teo le antso an-tariby Hoe misy mifoita hono ity kilasy ity De tsy haiko na ody gasy na mazimazia Lay resa-tontolo iainana tohizako amizay Misaina ve nareo hay efa tsy antsony kay Mafaly anao mahita ny tapy tanety may Izao lasa traboina ny rajako sy ny voay Zavaboarin-janahary natoraly mba hajao Rehefa tsisy atao doroy ny tafon-tranonao Gasikara hitambarana fa tsy anareo manokana Ianao no mamosavy nefa samy hizaka vokany Zehovo! Nataoko ihany tsy teny Saika lasa charbon ny faritany Boeny May ny valan-javaboarin'ny Niakarafantsika Ala aman-jatony hektara ny voakasika Nandalo indray ramaka fa nirehatra ny parika Lay doro tanety moa ny foteran'ny faritra Aiza izy amin'izao? Lasa any Menabe ampanaoviny kilalaka ny ala bedabe Antimena distrikan'i Morondava Ripaka ny ala noho ny mpamboly malaza Ny vahiny hono no manimba sy mandoro Raha amiko dia nareo zao no midorororo Zava-nisy Antimena Ringana ny alana ya Noho ny fambolena Betsaka ny hazo maya Oh mine ringana ny alana ya Ay betsaka ny hazo maya Hivoaka tsy ho ela hono ny film ONG Mpilalao Alexandre Georget Elecon rôle ny afo no adv Tamin'ny alarobia nivoaka dvd Manam-pahefana zatolahy marobe Nanao opération ny faritra Menabe Hiady amin'ny doro tanetin'ny aty mena hoe Ho faty ihany ramaka raha izany no mandeha ONG Fanamby moa nampiasa teknika Hatao contre attaque fa tsy atao contre fuite Nanolotra fiaramanidina ary lerony hiadivana amin'itony doro tanety tony Poa poa masina masina ao anatina kilasy Grand croix de la deuxième classe Natolotry ny filohan'ny repoblika malagasy Ho an'i Pedro rery fa tsy an'i dadapasy Betsaka ny vitan'i Pedro tamintsika Raha ny zava-bita aloha dia tsy azo odiana tsy hita Mahavita ohatr'ireny ve ny filohan'ny repoblika Zafady e, nifoity indray ny kilasy politika 30 taona zao ny toby Akamasoa Mopera Pedro ah merci beaucoup 30 taona nanampiana ny mahantra Sûr fa ho azonao ny fanjakan'ny lanitra Velirano toko voalohany andininy faharoa Mankasitraka an'i Pedro Andriamatoa Filoha Hiram-piderana Tatandraza Asandrato takelaka fa 123. Afaka! Afaka. Afaka e! Afaka. Afaka ny gadra! Afaka ny gadrako e. Nosamborina! Nosamborina aho fahiny afaka aho ankehitriny. Ka ho any an-dafy! Ka ho an-dafy, ho any an-dafy aho zao dia izao. Aleloia! Amen! Ô ry Tatandraza, de inona ny malaza? Aiza ny voandalana taminareo nigadra? Ho any an-dafy za zao ty hanainga mavezana. Ho any ivelany nareo, de ny taigny ary megnasa. Andeha hitory aho amin'ny maha apôstôly. Ny fo an'i Marc tao daholo ndray ny môly. Tsy fantako na masina na hoe mifoka miafina. Ngamba ny lery no foita avy any Anjanamasina. Andray, ianao aza miteniteny fahatany, izy aza mba niezaka ny handeha aminany, hanasongadina an'i Gasikara ny diany any, sa ahoana Tatandraza? Marina izany. Vaovao manaraka dia resaka loza, fifamoivoizana omaly tsy niova, Antsirabe Nord iny izao no lazaiko voaloha, kamiao anakiroa nifanao bisous bisous. Nisy naratra ozy ry zareo mpitsokovy. Samy naratra fa ny fery tsy nitovy. Taiza io? Tamin'ny lalana mankany Vohemar. Potika ny entana rehetra sy ny fiara. Koperativa ray koa ty avy any Toliary. Tao Ranohirisalo izay ho any Fianara. Resa-balotage hono raha ara-tantara. Zaza anankiray no namono ainy nitsirara. Omeo micro reny no hitantarako anazy. Sy pretero sy nazaka balotage. Lako ny bagage lany fandinihako azy. Zaza raiky maty zany shinabava. Aleo reny mba hifoity heky koa ny publicité reny fa mbo ho avy eo ny fuite ny bac egny. Tombola MVola, mbola mitohy hatrany ny fisarihana. Mahazoa 100 000 ariary be izao miaraka amin'ny MVola. Olona dimy no sarihana. Amin'ity herinandro ity indray, aloavy amin'ny MVola ny facture Jirama anao, dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ianao. Tsindrio fotsiny ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Gucci vous présente. Il y a encore du nouveau dans la famille Gucci d'or. Laissez-vous envoûter par Gucci Boucher d'or. Léger, croustillant au goût délicat de caramel à 500 et 1000 arrières. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Et la suite c'est quoi bôtsy? Ankamatatra indray ty! Nisy mpanjaka vavy nantsoina Ramaria. Tsy mila fanatitra izy raha tsy biscuit. Inona ary zany eo? Biscuit goûter! Vao manandrana ianao de raiki-pitia. Satrinao ny hihinana rehefa mahazo fy. Mikarepoka tsara sady mafilotra ery. Mety tsara raha atao surprise na chérie. Bien dit, oui, j'adore et donne-moi encore raha mbola biscuit hafa ihany bouchée d'or. Et la fuite c'est quoi bots? Écoutez d'abord. Raha misy manome baka ho anao, kinga miteny hoe fuite de sujet. Tonga ny herinandro ny fuite faobe. Afaka fuite ianao rasefo a! Tsy le tena misy tongotra ny lazadina physique. Hitety gasikara mihitsy amle concours fuite. Ny fuite par six tany Soneranivohonga, Ambatondrazaka sy Betroka sy Vondrozo. Tsy vitan'ny rafuite intsony ny afo par six fa dia nibaribary izy rehefa tany Miami. Nampandihiziny ny serian'ny Stella Maris. Vokany, ankizy telo no entin'ny polisy. Zareo telo tratra no traingona sopapa. Dia ny Tamatave no sahirana mibaka. Rariny raha toa ka higrevy ry takaka. Samy mifoitifoity dia mba tsy mifanambaka. Nandritr'izay, mandeha ny mandeha. Tany Imerintsiatosika izy vaky pneu. Inona ozy ianao proviseur ny lycée tao anaty tablette ny sujet traité. Aza mendrana fotsiny fa tonga de gadrao. Ampelatananay koa ty fa tsisy idiranao. Zafady sefo, nareo koa de masiaka, reny nge oa juste mba resaka ny fuite e! Tsy misy tazadina andeha hifuite ho azy, fa ny conclave no tsy mazavazava, ty resaka kolikoly ty miangavy asio limite, manahy mantsy aho amin'ny resultat hifuite, nanontany ny ministre ny mpanao gazety, ny ato efa mifuite ilaozan'ny mamonjy fety. Please ministre Blanche Nirina Richard, makasika ny bac no mba tianay zava-tsara. Avonavona re zany tao anaty interview. Non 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 tsy resa-bac aloha nenio, bac tsy afangaro amin'ny anniversaire, aleo za rehefa tonga any amin'ny ministera. Mpanao gazety, ataovy tonga aty ny interview, rehefa tsy hitantara izy de za anontanio. Tantaran'Iriko, ahoana ny hevitrao makasika an'izao olana rehetra izao? Mihaino ve nareo ry tompoko lahy sy tompoko vavy, rangory fototry ny fuite hono conclave. Conclave? Mba hazavao hoe azafady. Eny hoa e, henoy ny filazako azy, zareo manamboatra ny lazadina ny bac, tsisy olona mahita an zareo rehefa miasa, mihidy mafy mihitsy, ohatrany hoe any Tsefa misy manam-pahefana fa zao no mahagaga anah, nanao kolikoly ve ho anareo soldat? Tsia! De fatrapadahy, nosavainareo ve hoa ny findainy zalahy? Fa inona mihitsy kay no tsy aritra elah? Ka amin'ny fomba ahoana moa ny ampifoity ny sujet? Version numérique tsy version papier fa traingo maka izao ny proviseur ny lycée. Mbola irakiraka iny fa aza mampime. Ary teo fotsiny ny chef de babe. Dis-nous la vérité, i Blanche ve? Ty vavy e, sao hifoy teo indray, ataovy moramora fa les murs ont des oreilles. Niantso mpanao gazety izy tamin'ny zoma. Tsy any Vakatsony hono fa baccalauréat. Mody niala tsiny kely, ngamba hiala pa. Fa inona mihitsy kay no tsy aritra elah? Ny tsininao tsy kely, raha zay ianao miala. Angaha tsy hitanao fa efa niala tsiny za? Reny ve de hoy za hoe aa. Moramora ianao fa sao de hampigadra anah. Tsy anahy ny fahadisoana. Anendrikendrika olon-kafa. Ka za mahay ihany lehibe an'ny office du bac. Afro nga izy? Non, sola hafahafa. Imgam ve nao fa toa nanova fomba fiasa? Izy no diso. Oka kosa e, tsy possible. Tsy te hi-démissionne io de hitady fusible. Maka ianao sy papa amin'ny filohan'i Haiti. Vao tsy compétence de miala lery. Tsy mba tsapanareo ny fahoriana ankizy. Nareo manao ny ataony ny mpiady na crise. Mba renim-pianakaviana ianao madame Blanche. Aza gaga ianao raha betsaka ny feuille blanche. Raharaha be ty resaka fuite ty. Eraky ny nosy raikitra ny bac de nuit. Lasa DJ matihanina hatramin'ny jury. Ny jeu de lumière moa de natao labozia. Etsy andaniny ny lazady nefa mandihy sexy. Lasa tsakitsaky toaka hatramin'ny feu de copie. Artiste tsy Richard fa zoky be Ricky. Titre ny soirée moa de fraude party. Adino ny anao e. Za mbola aty amin'ny anniversaire. Tsy tadidiny anao. Efa hoe ndraso amin'ny ministère hoa. Mirary soa ho an'ireo manala azy vita fuite. Enga anie ho tahin'ny Tompo mba ho tafita. Raha afaka ianao afro de mividiana lame. Tonga de kikiso raha te hiditra imgam. Za te hianatra aminazy. Mahereza ianao ra force. Torak'izay koa ny destroy sy ny short. Za ve tsy fanavakavaham-bolon-doha. Tsy voatery tsy ekena koa zao ny manao scooby-doo. Boucle d'oreille, mini jupe, voarara e. Badge mazava ho azy, obligatoire. Ka zany hoe swag e. Tena leo ilam, tsy misy mahasoag elah ny amin'ny imgam. Ny afro akory tsy hoe adala e, fa misy ny swag favori. Aza manambany afro, ho anareo zay sola tsy afa-miaraka aminay e. Fa mbola nenenanareo, ny solanay amin'ny université. Raha hiantso anay aho, manaovanao telma mora. Raha hanampy anay aho, mandefasa mandefasa MVola oh. Na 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 na. Telma, safidiko number one Madagasikara. Misaotra tompoko. Misaotra anao nanara-baovao e. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila.